Eu am rezaka fanatanjahantena indray dia ho tanterana ny sabotsy ny alahady ho avy izao ao amin'ny dobo mpilomanosana NSAP Flo ny test de classement izay andarana ireo mpilomano malagasy fanadihadiana Norbert Akotomalala. Miroso tsikelikely ny fandaram-potoana ny hoan'ny taom-pilalaovana 20/4 raika amby 20/4 ny federasiona malagasy ny taranja lomano ho tanterahana ny alahady izao ary etsy amin'ny dobo filomanosany NSAP Flo ny test de classement andarana ireo mpilomano. Un test de classement, j'ai autant. Ça peut être la chose, on aime tout, j'aime ma Zatayane, Zanini, Benjamin, catégorie Benjamin, Miakat, de le test de classement, Mouzania, ou Pen. À côté de catégorie Benjamin, on a un classement en tout cas, on a un classement, on a un classement, on a un classement, on a un classement, de orina io izany mivoaka ny filaharan'ireo mpilomano lasa vavy tena mazatra ihany mba afahatsika manamora ny fanaovana ny selektiona ny fifantenana ny mpilomanontsika rehefa misy ny fifaninanana iraisam-pirenena na aty amin'ny oseanina indiana indrindrindra fa aty Afrika. Ny ara-malala moa amin'izao izany dia mbola anatin'ny amehana ara-pahasalamana ny rehetrarehetra na ny any ivelany na ny eto Madagasikara dia izay a dia nisy fiatraikany teo amin'ny fanomanana an'ireny fifaninanana iraisam-pirenena ireny raha tsy ilaza zany zao afa-tsy ny hoe championnat d'Afrika dia taorin'ny assemblée générale teo zany dia voaime iverina amaritra ny calendrier an'iray zany a ny kana dia aorina an'izay vao fantatra hoe rovina ny mandeha ny championnat d'Afrika mitovy amin'izay ihany koa ny championnat du monde a fa ny daty mivoaka farany ihany zany zao dia any amin'ny 13 décembre 2021 amin'ity taona ity a zay vo isy ny championnat du monde a bassin de 25 mètres regny moa zany eo amin'ny farany taona io fa napetraka fotsiny zany io daty io mbola tsy fixe io dia izay rehetrarehetra ia dia anisany nampiova be da be ny fandaram-potoana ny federasiona zany a na fanomanatsika n'izany eto toerana na ny fandraisana anjara ao anatin'izany ary izay no anisany natara anio a test de classement io satria raha tsarontsika tsara fa isataona izy io dia any amin'ny vao manomboka ny taom-pilalaovana dia efa mandeha ny test de classement. Ny eo arinan'io zany zao a dia ny championnat de ratsisy ny fiovana ho a ny fiovana moa zany dia ny amehana ara-pahasalamana foana dia any amin'ny fa 5 amby 20 fa 6 amby 20 fa 7 amby 20 amin'ny volana febroary a no atao eto Antananarivo a ny championnat de Madagasikara bassin de 25 mètres ary ny fa voalohany faharoa fa 3 amby 20 avril no atao a ny championnat de Madagasikara bassin de 50 mètres zay eto Antananarivo avokoa izay rehetrarehetra zay dia ao anatiny championnat de Madagasikara bassin de 50 mètres io a no anaovana ny deuxième test de classement ahafahana manao mise à jour ny classement andreo mpilomanontsika. Manatanteraka ity test de classement ity avokoa ny ligiparitra rehetra any amin'ny faran'ny herinandro izao ho an'ny ligy ny vakina karatra sy faty fahafito finany ary anoatra mangoro dia hiakatra eto Antananarivo izy ireo. Hijanona ny mahajanga kosa ny ligy ny Boeny ary any Tomasina ny ligy ny Antsinanana. Ho an'ny ligy ny Antsinanana mialohan'ny test de classement dia isy ny fampiofanana ireo ofisily teknika amin'ireo fitaovana elektronika vaovao.